Fa Nandao any Madagasikara androany kosa ny delegasionina avy amin'ny SADC izay nitarihan'ny Dokotera Leonardo Simao Nialohan'ny niaingany anefa dia nanao tatitra tamin'ny mpanao gazety momba ny toerany sery raisam-pirenena manoloana ny fivoarany toedra rà eto Madagasikara ny tenany. Nanitrikitrika ny Dokotera Leonardo Simao nandritra ny feonany tamin'ny mpanao gazety androany fa misy ny tsy fandaharan-dalàna eto Madagasikara. Nosorita ny fanany lehibe fitondrana azy dia manitsakitsaka ny lalam-panondrenana. Anton'izay nambara ny fanangatahan'ny vondrona raisam-pirenena fantsina ny fanapa-kevitra izay navoaka ny CES izay nosoritany ihany koa fa anisany manitsaka ny lalam-panondrenana. Anisany nametra-panontaniana tamin'ny tiraky ny SADC ity ny hoe lalam-panondrenana izay nividiana tamin'ny 10 ve no arahan'ny vondrona raisam-pirenena. Momba io dia mazava ny valo teny niraky ny SADC fa tsy mahafantatra ny lalam-panondrenana izay nilaniana ny taona 10 ny sehatra iraisam-pirenena. Anisan'ny noresahan'ny Dokotera Leonardo Simao tao anatin'ny tatitra izay nataony tamin'ny mpanao gazety androany tetsy amin'ny Hotely Colbert Antaninarenina fa tafitohina tamin'ny hetsika izay notanterahana teny amin'ny kianjan'ny tsaramasay Akorondrano ny vondrona raisam-pirenena. Hetsika izay tao ambadika ny fiadidinan'ny tetezamita hoy izy ary heveriny fa tsy mendrika ny fanaovana hetsika toy ireny. Mikasika ny feo mandeha momba ny ametrahana fanjakana entina miaramila na direktoire militaire dia notsipihan'ny Dokotera Leonardo Simao fa manohitra ny fanonganam-panjakana hafa indray ny vondrona iraisam-pirenena. À notre coup d'État, donc vous disiez un coup d'État. C'est ça. On n'accepte jamais un coup d'État. Araka ny fanazavana netiny iraky ny SADC dia isy ny fivoriana tampony izay tanterahan'ny SADC ato ary andinihana sy andraisana fanapa-kevitra momba Madagasikara ary anomboka ny 20 jona ho avy izao no hanao ny fivoriana ny JIC izay vondrona ny firenena rehetra miara-miasa Madagasikara izay ho tanterahana ny Addis Abeba. Ary amin'io no andraisan'ny iraisam-pirenena ny fanapa-kevitra iraisan'izy ireo momba ny raharaha Madagasikara.